Adonai. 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 Du lever du soleil jusqu'à son coucher, que son nom soit glorifié, Adonai. Adonai. Du lever du soleil jusqu'à son coucher, que son nom soit sanctifié, Adonai. Ondry latsaka namelona tany Golgotha. Ka ny tena vatofantsika maharitra ny tafio-drivotra. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba antsika tsirairay avy anio alakamisy faharoapolo ny volana aogositra 2026 tompoko. Voninahitra ho an'i Jesosy, dera ho Azy. Isaorantsika ny Tompo satria mbola afaka mivory eto tsika anio an. Hidera an'Andriamanitra ary hangataka famindram-po Aminy. Raha henao ny hira teo an, ny amin'ny teny vazaha, dia ao amin'ny bokin'ny Salamo izany. Ao amin'ny bokin'ny Salamo izay ho entiko eo rehefa avy eo. Manambara ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Amin'izay azonao ny verset momba ny hira amin'ny teny vazaha iny. Hatramin'ny manomboka ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany dia deraina ny Tompo Andriamanitra. Izy ilay Andriamanitra Adonai. Izy irery ihany ilay lehibe indrindra. Ny amin'ny teny gasy moa dia henontsika tsara fa ny ràn'ny Zanak'ondry latsaka, ny ràn'i Jesosy izany. Izy ilay Andriamanitra. Izy ilay Fanahy Masina. Izy ihany koa ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ry havana tsy ho very maina foana ny fotoana izay hatongavantsika eto hivavaka satria rehefa tena mitady amin'ny Tompo, mitady ny Tompo amin'ny fanahy isika dia tena hihaona Aminy tokoa. Ka asandrato ny vavakanao, hidera Azy isika, hiantso Azy isika mba hanatrika antsika tsirairay avy, hihaino antsika tsirairay avy, tadiavo amin'ny fanahy mihitsy ny Tompo mba hihaona Aminy ianao. Satria amin'izao andro farany izao dia efa tokony isika hivavaka amin'ny fanahy. Efa tokony hivavaka amin'ny fanahy satria Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsy amin'ny nofy mihitsy tompoko no hihaonantsika amin'Andriamanitra, fa amin'ny fanahy. Ka asandrato ny Tompo Andriamanitra anao an, antsovy Izy an, dia afaka hihaona Aminy ianao. Vavaka isika tompoko. Jesosy Tompo o, misaotra mankasitraka Anao. Midera Anao izay Adonai amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra Ray. Mankalaza Ray, manaja Anao, manome voninahitra Anao, satria deraina foana ny anaranao Ray o, manomboka amin'ny fiposahan'ny masoandro ary mandra-piletehana. Andriamanitra tsy miova Ianao, Andriamanitra marina Ianao, Andriamanitra masina Ianao, ary mendrika ny fahalehibiazanao. Ianao irery ihany no hamasinina, Ianao irery ihany no tompoina, Ianao irery ihany no ankalazaina, Ianao irery ihany no tokony hantsoin'ny vava rehetra, ary Ianao irery ihany no andolehan'izao rehetra izao. Oh Seigneur! Misaotra Anao izay Tompo o, satria mbola namindra fo taminay Ianao, mbola afahanay miantso Anao amin'izao andro alina mangina izao. Tsy noho ny herinay Jesosy, fa noho ny hery avy Aminao. Raha izay fotsiny dia efa mitady ny fandriana hatoriana, na koa mandany fotoana amin'ny réseaux sociaux, na koa mandany fotoana amin'ny telefaonina. Fa Jesosy o, tianay loatra Ianao. Maminay loatra Ianao Jesosy a! Ka ny hery avy Aminao, ny fanovanao anay no mahatonga anay Jesosy mangetaheta Jesosy andro aman'alina hihaona Aminao, hivavaka Aminao, hitady Anao, hangataka ny famindramponao Jesosy satria mba ho tafiditra any an-danitra izay. Jesosy Tompo o! Ianao Jesosy a! Efa niteny hoe raha misy roa na telo mivory amin'ny anarako dia eo ampovoany aho. Raha misy roa na telo mivory amin ny anarako teo ampovoany aho. Jesosy Tompo ô miantso Anao izay zanakao eran-tany. N'aiza n'aiza Tompo misy ny zanakao, ok Ianao hanatrika ny tsirairay avy, ok Ianao hampahery ny tsirairay avy Jesosy a, mba tena hihaona aminao tokoa. Tompo malala ô, Andriamanitra masina sy mahitsy Ianao, Andriamanitra marina Ianao, ary tsy tianao ny fivoriana arorom-paharatsiana. Ianao Jesosy efa nanome ny hery sy fahefana, ka mangataka ny Fanahy Masinao izay. Aoka Ianao Fanahy Masina hitarika izao fotoana izao. Aoka Ianao Fanahy Masina hiady ho anay, f'izay kosa dia hangina. Ka raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana, androanay ny asa matin'i Satana rehetra, ny asan'ny fahavalo izay mialokaloka amin'izao fotoam-bavaka izao, dia didiana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, dia dorana amin'ny ran'i Jesosy avy any Nazareta ny asa matin'i Satana rehetra, ny devoly mpanafika rehetra, ny faharatsiana rehetra dia fodorahina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo plasinareo, miala ny fanahy mpamitaka rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala devolin'ny fankahalana, ny asa matin'i Satana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devolin'ny mpamosavy izay manafika anay amin'ny alalan'ny écran, amin'ny alalan'ny fanahirana dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava ny asa matin'i Satana rehetra, Miala ianareo potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, miala koa devolin'i Belzeboba, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny devolin'i Belzeboba, potehina amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpanimba tokantrano, devoly mpampiady, devolin'ny fahatezerana, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinareo, miala koa nareo, miala devolin'i Losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinao, miala amin'ny tokantranonay, miala momba anay, tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala devoly ny accident, fondorena amin'ny ran'i Jesosy, tsy manafokafoka ny ankohonanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala devoly aloky fahafatesana, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo devoly aloky fahafatesana, tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, miala koa devolin'ny dragona, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo devolin'ny dragona, efa resy ianareo. Potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana f'efa resy ianareo, miala ianareo, devoly mpitondra aretina rehetra, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, devoly mpampitahotra rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpampihorohoro, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpangalatra fitahiana, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, Miala amin'ny tenanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, devoly manakana ny asan'Andriamanitra, fondorena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, miala devoly ho vazimba, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ho kalanoro, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, miala devoly zava-drano, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tokantranonay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devolin'i Jezebela, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Davaky ny helo ny place-nareo, davaky ny helo ny place-nareo. Miala ny fanahy ratsy rehetra, raha voatonona na tsy voatonona dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devolin'i Azazela, fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly alim-pahafatesana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devolin'ny sampy rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, Davaky neny pasona ra Jesosy avy Nazareta Angatao ny ra Jesosy handrakotra ny tokantranonao Mangataka ny ranao Jesosy a Andrakotra Jesosy ny tokantranonay Rakofy amin'ny ranao Jesosy a Ny tokonanay tsirairay avy Ny tranonay tsirairay avy Jesosy a Rakofy amin'ny ranao. ranao, devoly menarana ela, hitsakitsahana devoly menarana ela, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny afo lanitra, devoly menarana ela, menarana tsarainy, efa resinareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, aoka ny ranao Tompo handrakotra anay, hiaro anay ao ambanin'ny tana-maherinao, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny momba anay manontolo, ny ankohonanay Jesosy a, rakofy amin'ny ranao ka misaotra Jesosy, misaora ny Tompo anao, misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy satria anao Tompo miady ho anay, izay kosa Jesosy dia mangina Jesosy a, ka misaotra Jesosy a, mankasitraka Jesosy a, midera Jesosy a, mankalaza anao, manaja anao, manome voninahitra anao, aleloia, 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 amen, amen, amen. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra izany a, izay tonga amintsika anio a, dia araka ny nambarako teo, tsy haiko na hainao na tsia fa ilay hira tamin'ny teny vazaha teo an, dia hoe Adonai. Adonai izany an, dia manambara an' Andriamanitra lehibe indrindra. Dia io hira io an, manambara ny amin'ny hoe amin'ny tenin'Andriamanitra ilay izy, tonga dia raisiko amin'ny teny gasy an, ao amin'ny Salamo, Salamo fahatelo 113. Salamo 113 an, dia ny andininy ny andininy faharoa hovakiantsika, horaisintsika manomboka ny andininy voalohany mihitsy an, dia faranantsika hatramin'ny andininy fahasivy satria andininy sivy ihany izy io an, dia ho hitanao an, eo amin'ny andininy fahatelo an, ilay hira izay nohenointsika teo. Hovakiko ilay Salamo 113. Ny titre ato amin'ny baiboliko dia vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Aleloia. Andininy voalohany. Aleloia! Miderà ianareo mpanompon'ny Tompo. Miderà ny anaran'ny Tompo. Isaorana anie ny anaran'ny Tompo hatramin'izao ka ho mandrakizay. Hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany, dia hoderaina anie ny anaran'ny Tompo. Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo, ambony lanitra ny voninahiny. Iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika, izay mipetraka any amin'ny avo, nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany, sy ny ety an-tany? Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka Izy, ary manandratra ny mahantra ho afaka eo amin'ny zezika, mba hametraka azy ho naman'ny mpanapaka, dia ny mpanapaka eo amin'ny olony. Mampitoetra an-trano ny momba izy, fa mahatonga azy ho renin-jaza mifaly. Aleloia, amen, aleloia. Hitanareo? Andininy fahatelo an, ilay hira teo. Averiko vakiana anaran'i Jesosy Tompo hoe, Hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany dia hoderaina anie ny anaran'ny Tompo. Amen. Ry havana, hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany dia hoderaina anie ny anaran'ny Tompo. Amen. Tena tokony hanatanteraka an'izany tokoa isika. Izay izany no hibebahantsika anio, hivavahantsika anio. Tokony hidera an'Andriamanitra foana isika. Vao mifoha isika, vao mihiratra ny masontsika dia tokony hidera an'Andriamanitra isika. Satria Izy no namoha antsika indray tao anatin'ny torimaso. Isika tsy afaka mifoha irery, fa ilay Adonai, Izy no mbola namindra fo amintsika ahafahantsika nifoha. Izy irery ihany no afaka mampiratra ny mason'ny olona rehetra hifohazan'ny olona rehetra ny maraina. Famindram-pon'Andriamanitra izany. Dia tokony tena hoe ho arahantsika mihitsy hoe hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany dia hoderaina anie ny anaran'ny Tompo. Amen. Tokony hidera Azy foana isika. Raha vao mifoha isika, mandra-patorian'ny masoandro an, dia tokony hidera an'Andriamanitra isika. Tsy hoe akory hoe hijanona tsy hanao n'inon'inona mihitsy akory isika, tsy any ilay tenin'Andriamanitra. Fa na mandeha ianao, na manao ny asanao ianao, n'aiza n'aiza misy anao dia tokony mihira sy midera an'Andriamanitra ao am-ponao ianao. Mety mandalala tsarotra ianao amin'ny fiainanao ankehitriny. Fa rehefa midera an'Andriamanitra ianao dia Andriamanitra no mamaha ny olana. Mamaha ny olana ary tokony hahery foana isika. Andriamanitra no miditra an-tsehatra mamaha ny olana. Raha ohatra fantatrao ny tantaran'i Paoly Apostoly izay tao am-pigadrana, raha nihira fiderana izy ireo, Andriamanitra nanokatra ny prison. Isika izany tokony ataontsika ny fiderana foana ny fiainantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Satria Andriamanitra no mikarakara antsika, Izy no nanao antsika ary fantany ny momba antsika. Tokony entintsika eo an-tongony avokoa ny olana rehetra. Ho entintsika eo an-tongotry ny Tompo ny olana rehetra. Araka ny teniny any amin'ny bokin'i Matio, Matio toko faha-11 andiany faha-28, izay raha tsy diso andao jerentsika, tokony ho entintsika eo an-tongotry ny Tompo ny olana rehetra. Tokony tsy hanahy isika ny amin'ny fiainantsika mandalo ety ambonin'ny tany. Marina fa tsy moramora zavatra miseho iainantsika amin'izao vaninandro izao. Fa arakaraky ny fahasarotan'ny fiainana vao mihitsika tokony mitondra ny momba antsika eo anatrehan'i Jesosy. Izay ilay atao bokin'i Matio toko faha-11 andininy faha-28. Marina fa tsy moramora mihitsy ny fiainantsika satria may ratsy izao fiainana izao. Fa eto amin'ny Matio toko faha-18, azafady, Matio toko faha-11 andininy faha-28 dia manambara mihitsy ny Tompo Jesosy hoe mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Amen. N'inon'inona olana misy amin'ny fiainanao, n'inon'inona zavatra manjo anao, dia tsy afaka isika hitondra an'io, ny olona koa tsy afaka hitondra an'io, fa Jesosy no efa miteny amintsika hoe hoentina eo an-tongotry ny Tompo izany. Dia ny Tompo no manafaka antsika. Ny Tompo no mampahery antsika, ny Tompo no mikarakara antsika. Izy mihitsy no manome antsika fitsaharana. Andininy fahasivy amby 20 amin'io Matio ihany an. Eto ny ziogako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po Aho, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo. Amen. Isika izany tokony hitondra ny ziogan'ny Tompo. Ny ziogany dia ambara mihitsy hoe ny maivana. Maivana hoy Izy. Maivana ny ziogany hoy Izy. Eto ny ziogako ka mianara amiko. Fa malemy fanahy sy tsy miavona am-po Aho, dia hahita fitsaharana ho amin'ny fanahinareo ianareo. Tokony hitondra antsika ny ziogan'i Jesosy ary tokony mianatra amin'ny Tompo isika. Tokony tsika tena hiezaka mihitsy hankatò an'i Tompo, izay ilay hoe mianatra amin'ny Tompo. Satria malemy fanahy Jesosy, tena malemy fanahy tokoa Jesosy, ary tsy miavona am-po Izy. Oh Seigneur, izany fahatsaranao. Tsy miavona am-po ny Tompo. Isika zanak'olombelona no mianjonanjona, isika zanak'olombelona no feno fiavonavonana, fa Jesosy tena feno fitiavana, feno fahalemem-panahy, ary Izy maivana ny ziogany. Izy tsinona no mitondra antsika. Rehefa hoentin'ny Tompo isika dia maivana izay entana hoentintsika. Araka ny teniny hoe dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo. Hahita fitsaharana isika rehefa ao amin'i Jesosy. Andiany fahatelopolo farany. Fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Amen. Mora ny ziogany hoy Tompo ary maivana ny entany. Satria Izy no mitondra antsika. Isika anie ny ilain'i Jesosy dia ny manatona an'Azy fotsiny e! Mitondra ny momba antsika rehetra eo anatrehany, mangataka ny famindram-pony, ahafahany, dioviny, izay ny ilain'i Jesosy amintsika. Izy no mikarakara antsika. Fa isika zanak'olombelona dia mazan-doha ary tsy mety miverina amin'ny Tompo. Fa miezaka foana mitondra ny problème antsika, nefa tsika tsy mahavita na inona na inona. Jesosy irery ihany no afaka manavotra antsika, Jesosy irery ihany no afaka mamonjy antsika. Izy dia Izy irery ihany. Izy dia Izy irery ihany no afaka mamonjy antsika. Azafady hisotro rano kely ahako an. Azafady. Izy irery ihany no afaka mamonjy antsika. Izy irery ihany no afaka mikarakara antsika. Izay no mahatonga ny ao amin'ny Salamo fahatelo ambinifolo amby zato a, fa tokony isika tena hoe hidera an'Andriamanitra. Andininy voalohany eo amin'ny Salamo fahatelo ambinifolo amby zato a, dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Aleloia, miderà ianareo mpanompon'ny Tompo. Miderà ny anaran'ny Tompo. Amen. Tsika izany tiany isika. Hidera Azy. Hidera Azy. Ny titre ato amin'io Tenin'Andriamanitra io dia manambara hoe mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Amen. Izy mihitsy no mampifamadika ny toe-javatra. Rehefa midera Azy isika, rehefa manatona Azy isika, dia ny Tompo mihitsy no manova ny zavatra rehetra. Manova ny momba antsika. Isika izany tsy mahay manova tena isika. Fa ny Tompo no manova antsika. Izy no manova antsika. Fa raha isika fotsiny tsy zavatra haintsika atao. Tsy zavatra haintsika atao. Fa Izy no manamboatra antsika, Izy no manova antsika. Izay mahatonga tena Andriamanitra hoe, Aleloia! Miderà ianareo mpanompon'ny Tompo. Raha mahatsapa ianao hoe mpanompon'Andriamanitra dia tokony hidera Azy. Miderà ny anaran'ny Tompo. Amen. Ny anarany, ny anarany no asainy hoderaina, fa tsy anarana hafa akory, tsy anaran'olombelona na anarana sampy, fa ny Tompo Andriamanitra Izy no asainy hoderaina. Izy, Tompo Andriamanitra irery ihany, Izy ilay Adonai, Izy irery ihany ilay mihazona izao rehetra izao. Izy no asainy hoderaina. Andininy faharoa, Isaorana anie ny anaran'ny Tompo hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ny anarany irery ihany tokony hisaorana. Tokony misaotra Azy foana isika hatramin'izao ka ho mandrakizay, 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 mandrakizay. Tsisy fiafarana ny Andriamanitra antsika. Tokony hisaotra Azy foana isika hatramin'izao ka ho mandrakizay. Tokony tsy hisaotra hafa isika. Tsisy Andriamanitra hafa ankoatra ny Adonai. Tsisy Andriamanitra hafa ankoatra ny Yeshoa Hamashiah. Ka tokony tena hanaja an'ilay Andriamanitra velona isika. Andininy fahatelo, io ilay hira io. Hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany dia hoderaina anie ny anaran'ny Tompo. Amen. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Hatramin'ny fiposahan'ny masoandro, araka ny nazavaiko teo, ka hatramin'ny filetehany dia tokony hidera foana antsika an'Andriamanitra. Tokony hidera foana antsika ho Azy, Azy irery ihany. Tokony hidera foana antsika Azy irery ihany. Andininy fahefatra, Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo, ambony lanitra ny voninahiny. Amen. Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo. Aleloia. Na aiza na aiza, na aiza na aiza toerana ipetrahanao, na iza na iza firenena fantatsika ety ambonin'ny tany, na mieritreritra hoe firenena lehibe indrindra, dia ny Tompo Andriamanitra avo ambonin'ny firenena rehetra. Izy ambony indrindra, ambony, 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 ambony indrindra ny Tompo Andriamanitrantsika. Tsisy mihoatra Azy, Izy irery ihany ny ambony indrindra, ilay Andriamanitra be fitiavana. Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo, Izy ilay Tompo Andriamanitra ny ambony indrindra. Ambony lanitra ny voninahiny, amen. Ambony lanitra ny voninahiny. Ry havana, hitantsika ny lanitra rehefa mijery tsika any ivelany. Raha any ivelany moa ianao dia hitanao ny lanitra. Fa tsy ato an-trano tsy mahita ny lanitra, raha tsy eo amin'ny varavarankely angaha, raha misokatra ny varavarankelinao, raha misokatra ny varavarankelinao na raha ohatra ka mahita ianao. Fa mazava tsara ny teny hoe ambony lanitra ny voninahiny. Ry havana, io lanitra hitantsika io, io lanitra ao ivelany eo io an, hitantsika rehefa any ivelany isika, dia mbola ambonin'izany ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia. Mbola ambonin'ny lanitra ny voninahitry ny Tompo. Tokony ho tsapantsika tsara izany. Aleloia. Ka tokony ho deraintsika foana Izy. Ahoana ny fomba fiainanao? Mba midera ny Tompo va ianao? Tokony hidera Azy foana isika na tsara na ratsy ny amin'ny fiainantsika. Satria Izy irery ihany no afaka mikarakara antsika, Izy irery ihany no afaka mitantana antsika. N'inon'inona zavatra amin'ny fiainantsika dia tokony hidera Azy foana isika. Tsy amin'ny soa ihany akory, fa na misy ratsy dia tokony hidera Azy foana koa isika. Ry havana, tokony hoe tsy zavatra tsara ihany hideranao an'Andriamanitra, fa mila antsika midera Azy foana na inona na inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika. Ambony lanitra ny voninahiny, ambony indrindra ny Tompo, Izy irery ihany no fara tampony, fara tampony, fara tampony. Andininy fahadimy, Iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika, izay mipetraka any amin'ny avo, nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany? Amen. Marina izany. Iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika? Tsisy. Tsisy ny toa Azy. Izay mipetraka any amin'ny avo, Izy no mipetraka any amin'ny avo. Izy Tompo irery ihany no mipetraka any amin'ny avo. Izy ilay Adonai, Izy ilay El Sadai. Iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika, izay mipetraka any amin'ny avo nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany? Amen. Ry havana, miondrika anie Andriamanitra e! Amintsika amin'izao fotoana izao, miondrika Andriamanitra mijery antsika. Mijery antsika Andriamanitra. Mijery ny any an-danitra Izy. Hitany eo ambany masony. Izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra eto hoe ambony indrindra ny Tompo Andriamanitra antsika. Ambony ambony indrindra ny Tompo Andriamanitra antsika. Ka miondrika Izy mijery ny ao an-danitra ao. Izy ny fara tampony indrindra. Miondrika Izy mijery ny ao an-danitra ao. Ary mijery koa ny ety an-tany. Hitany isika. Tsika dia toy ny vitsika, toy ny kankana eo anatrehan'Andriamanitra. Ry havana, tsisy dikany anie isika e! Tsisy dikany isika. Mandalo toy ny vovoka isika. Toy ny vovoka, raha efa nahita isika fasika eny an-dranomasina, na vovoka, jerevo ny haben'ny vovoka singany iray. Jerevo ny haben'ny vovoka singany iray. Jerevo ny haben'ny fasika eny an-dranomasina. Toy izany ny habentsika eo anatrehan'Andriamanitra. Zava-poana isika, mandalo isika ety. Mandalo isika ety. Mihelina isika ety ambonin'ity tany ity. Mbola famindram-po ny Tompo amintsika izao. Ka tokony tsika hanantona Azy. Tokony tsika hankatoa Azy. Izy dia mijery antsika ary mamaly ny zanak'olombelona tsirairay avy araka izay lalany ny Tompo Andriamanitra. Aleloia. Andininy fahafito. Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka Izy. ary manandratra ny mahantra ho afaka eo amin'ny zezika. Amen. Eto izany Tompo Andriamanitra dia manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka Izy. Andriamanitra dia malahelo ny olona malahelo. Ao ny malahelo ara-panahy. Izy no manangana ny malahelo. Izy Tompo Andriamanitra no manangana ny malahelo. Hiala amin'ny vovoka hoy ny tenin'Andriamanitra eto, hiala amin'ny vovoka. Izy mihitsy no mampahery. Raha misy alahelo aminao, raha mijaly ianao, dia manatona an'i Jesosy. Izy irery ihany no afaka hampitraka anao. Izy dia Izy irery ihany. Andininy faha fito ihany. Ary manandratra ny mahantra ho afaka eo amin'ny zezika. Amen. Ny mahantra izany dia hasandratra ny Tompo ihany koa ho afaka amin'ny zezika. Izy mihitsy no mampahery, Izy mihitsy no mampiarina, Izy mihitsy no manafaka amin'ny olana rehetra. Andininy fahavalo, Mba hametraka azy ho naman'ny mpanapaka, dia ny mpanapaka eo amin'ny olony. Aleloia. Ny Tompo anie ka tsy mitady hoe olona manam-bola be, na hoe olona manan-karena be, na olona tsara tarehy be, na olona ohatr'izao be na ohatr'izao be, na olona manam-pahaizana be, no hoe koa hoe omeny place e! Fa izay manetry tena, izay tena mitady Azy. Tsy misy fizahan-tavan'olona tompoko, fa ny Tompo Andriamanitra antsika dia izay mangetaheta Azy, izay vonona hankatoa Azy. Mitovy avokoa tsika rehetra anatrehan'Andriamanitra, ka izay vonona hankatoa Azy ihany no omen'ny Tompo ny asany, ary koa vonjeny rehefa tena mankatoa Azy, rehefa manatona Azy. Tsy mizaha tavan'olona Andriamanitra. Tsy mizaha tavan'olona Andriamanitra. Tsy ny vola am-paosy akory, na ny diplaoma akory, na ny fahaizana inona akory no ahafahantsika miditra lanitra. Na ny fananantsika, na ny endrika antsika, na inona na inona io, tsy io mihitsy idirantsika lanitra. Fa ny fanatonantsika ny Tompo, ny fankatoavantsika Azy, ny fialantsika amin'ny ratsy rehetra. Aleloia. Ary ny fijoroantsika mba ho any an-danitra isika. Andininy fahasivy farany. Mampitoetra an-trano ny momba izy, fa mahatonga azy ho renin-jaza mifaly. Amen. Ry havana, Andriamanitra dia manome, manome izay mangataka Andriamanitra. Fa mila antsika mankatò Azy tsara. Mila antsika manaraka izay sitrapony, izay ny Tompo vao tena mikarakara antsika. Izay izany amin'ny Tompo. Mila antsika tena mankatò Azy, manao izay sitrapony, dia ny Tompo hanome izay sahaza antsika tsirairay avy. Aleloia. Ry havana izay niteny an'io an, voninahitra ho an'Andriamanitra, dera ho an'Andriamanitra, dera ho an'Andriamanitra irery ihany. Hivavaka isika, hivavaka isika araka izany hira izany hoe tokony isika tena hoe hidera an'Andriamanitra foana hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ary koa hatramin'ny filetehan'ny masoandro. Dia tokony hidera an'Andriamanitra foana isika. Hankalaza Azy, hanaja Azy, satria Izy ilay Andriamanitra marina sy mahitsy. Andao ara tompoko hivavaka isika. Hivavaka tsika hiantso ny Tompo Andriamanitra antsika ary koa hangataka ny famindram-pony, hibebaka eo anatrehany. Raha afaka mandohalika ianao dia oka andohalika. Andohalika eo anatrehan'ny Tompo isika, eo anatrehan'ny seza fiandrianany no andolehantsika. Ka aoka andohalika eo anatrehan'ny Tompo, hitondra ny tenantsika tsirairay avy eo anatrehan'i Jesosy. Atsovy Izy dia ny mbola hita, dia ny mbola hita ny Tompo dia tadiavo Izy, tadiavo Izy, antsovy Izy ary mibebaha eo anatrehany mba ho henoiny ny vavaka antsika, mba hamela antsika ny Tompo, mba hamindra fo amintsika Izy, satria Andriamanitra marina sy mahitsy Izy, Andriamanitra be fitiavana Izy. Ka ndao ara tompoko a, hangataka ny famindram-pon'ny Tompo isika. Izy ilay Yeshua Mashiah, Izy irery ihany ilay tanteraka ary tsisy toa Azy. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô! Indreto izay Jesosy a! Mandohalika eo anatrehanao. Mandohalika miantso anao Jesosy a! Satria Jesosy a! Mbola nomenao famindram-po izay. Mbola nomenao fotoana Jesosy ahafahanay miantso anao amin'izao andro alina mangina izao. Tompo malala ô! Tonga aminay ny teninao anio Jesosy fa tokony hidera anao foana izay Jesosy a! Hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany. Oh Seigneur! Tokony ho izay tokoa Jesosy izay zanakao satria Jesosy a! Enao no namorona anay mba hanao ny asanao, mba hidera anao, hanaja anao, hanome voninahitra anao. Tompo malala ô, mankasitraka anao izahay satria mbola nomenao tombon'andro ahavelomanay. Misaotra Ray ny amin'ny fofon'aina, misaora ny Tompo ny amin'ny fofon'aina izay nomeny. Misaotra Ray ny amin'ny fofon'aina, misaotra Ray ny amin'ny fahasalamana. Tompo ô, mamindrà fo koa amin'izay tsy salama. Mankasitraka Anao Jesosy satria Jesosy a, ny fitiavanao anay mbola afahanay mivavaka toy izao. Famindram-po avy Aminao mbola afahanay mihaona Aminao toy izao. Jesosy dia ny mbola afaka izay amin'izao amin'ny lalan'ny telephone zao Jesosy a, dia mbola mivory eto foana izay Jesosy rehefa misy fotoana toy izao. Mankasitraka Anao Jesosy, midera mankalaza Anao. Tompo malala ô, ho avy ny fotoana Jesosy hitsarana izao. Ianao Jesosy aoka no hiaro, hikarakara Jesosy a, ny vavaka rehetra ato amin'ny chaîne YouTube Jesosy. Izay zanakao rehetra Jesosy eran-tany Jesosy a, izay manambara ny fahatsaranao Jesosy, arovy Jesosy ny asanao rehetra. anatin'ny youtube Jesosy zanakao eran-tany. Mba hampahery Jesosy ny hafa, mba hikasika Jesosy ny hafa Jesosy o. Enao Tompo no miasa mahery aminay zanakao. Ka aoka Ianao Tompo ampifoha izay matory. Tompo malala o. Enao Jesosy no torianay, Enao Jesosy no ambaranay Jesosy a, ka mankasitraka feno Anao. Jesosy o, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny vidéo rehetra vidéo rehetra marina rehetra Jesosy a rakofy am ranao Jesosy ny eran-tany mitsy Jesosy a ny am zanakao mitory ny fahatsaranao ok anao Tompo hanokatra lalana hikasihanao Jesosy ny zanakao izay mbola matory fohazo Jesosy fohazo Jesosy satria ho avy ianao tsisy tsony ny fotoana Jesosy o tsisy tsony ny fotoana Tompo malala o tianay loatra ianao Maminay loatra anao Jesosy a! Ka manaja anao aho. Mamehy voninahitra anao aho. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy ianao. Tompo tsy mendrika izahay na dia hiantso anaranao ara Jesosy. Satria Andriamanitra avo indrindra ianao. Ianao ny avo indrindra araka ny teny izay tonga teo. Ka mangataka ny famindrampo avy aminao Jesosy. Mangataka ny famelanao Jesosy. Satria Tompo mpanota izay. Ratsy izay Jesosy a! Enao Jesosy no mpamela heloka, Enao Jesosy no mpanafaka, Enao Jesosy no mpanavao, Enao Jesosy no mpitantana, Enao Jesosy no afaka manadio Jesosy a! ny fahotanay tsiraray avy. Ka mangataka aminao Tompo ô, sasao zay amin'ny ranao soa, sasao zay amin'ny ranao soa Jesosy ô, mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao Jesosy ô, satria Jesosy a, mandalo ihany izay ety. Oh Seigneur, mangataka ny famindramponao, mangataka ny famelanao Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Tompo ô, diovy amin'ny ranao zay Jesosy a. Oka Jesosy ny zanakao tsirairay avy. Izay mandalo eto Jesosy ka hihaino Jesosy ny teninao ka hibebaka tokoa Jesosy a. Oka ianao Tompo ô, anavao ny zanakao tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy o. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy a. Satria ny ranao Jesosy a no afaka manadio anay. Afaka manadio anay Jesosy amin'ny tsy famarinana rehetra. Sasao Jesosy ny otanay. Alao Jesosy ny fahotanay. Jesosy o. Ny ranao Jesosy a, ilay sarobidy no afaka manadio anay Jesosy. Diovy Jesosy ny fisainanay. Fisainanay Jesosy tsy araka ny sitraponao. Diovy ny fisainanay Tompo mba tena hisaina Jesosy a, ho toy ny fisainanao. Diovy ny sainay Tompo mba tena hisaina ny any an-danitra Jesosy fa tsy fikitra amin'ity tany ity. Fa tsy fikitra amin'ity tany ity. Jesosy o. Sasao Jesosy ny fisainanay Jesosy amin'ny ranao soa mba hadio Tompo mba ho mendrika ho Anao. Jesosy o. Eo koa Jesosy ny masonay. Ny masonay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao soa mba hadio ny fijerinay. Mba hadio ny fijerinay Jesosy. Mba hibanjina Jesosy lay hazo fijalianao. Hibanjina Tompo ny fijalianao Jesosy a, nanavotanao anay. Tahaka ny ra teo Jesosy a, tahaka ny ra teo Jesosy a, ny ran'ny zanak'ondry latsaka Jesosy. Tompo ô, ny ranao Jesosy no namonjenao anay, ny ranao Jesosy no nanavotanao anay Jesosy ô. Tompo malala ô, raha tsy nisy ra latsaka dia tsy nisy famelan-keloka. Ranao irery ihany Jesosy a, no afaka mamela ny helokay. Jesosy malala ô. Diovy Jesosy amin'ny ranao soa izay. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny fijerinay Jesosy a. Mba hibanjina toy ny fijerinao Jesosy am-pitiavana ary hijery izay sitrakao ihany Jesosy. Fa tsy hianjonanjona, tsy hiavonavona Jesosy ô. Satria Tompo niteny teo Tompo dia manambara fa Ianao Jesosy dia malemy fanahy. Malemy fanahy Ianao Tompo ka mangataka ny famindramponao. Mangataka ny famindramponao Jesosy a. Ampianaro ry Tompo mba halemy fanahy toa Anao koa. Tompo malala tsy toetranay izany Jesosy o. Ka ampianaro ry Tompo mba ho toa Anao. Mba ho toa Anao Tompo mba halemy fanahy Jesosy o. Amboary ry Jesosy a. Amboary Jesosy ny momba anay tsirairay avy. Ny fiteninay Jesosy amboary ny fiteninay. Tompo malala o. Mba hahiteny toa Anao Jesosy a. Ny vava masiaka Jesosy a, ny teniteny foana Jesosy a, ny teny ratsy Jesosy a, ny mirazotozao Jesosy malala ô, diovy Jesosy ny vavanay tsirairay avy, diovy Jesosy ny vavanay tsirairay avy Jesosy a, mba tena ho fitaovanao, mba tena ho fitaovanao, mba ho trompetranao, mba ho trompetranao, mba ho trompetranao Jesosy ô, ny vavanay tsirairay avy zanakao, ny vavanay tsirairay avy zanakao. Eo koa Jesosy ny sofinay, ze renesinay Jesosy o, ze renesinay Tompo mba tena ary Anao, mba tena ary Anao Jesosy, fa tsy are intsony Tompo zavatry ny tany, zava-poana Jesosy o, arovy Tompo ny sofinay, arovy ny sofinay Jesosy a, mba hihaino Jesosy a, zay sitrakao rery ihany, sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Sasao amin'ny rano Jesosy ny sofinay Jesosy a. Alao Tompo ô ny teny rehetra tsy mendrika anatin'ny sofinay. Alao Jesosy a izay hira zao tontolo izao tanatin'ny sofinay Jesosy ô. Diovy ny sofinay. Diovy ny sofinay amin'ny ranao soa. Diovy ny masonay amin'ny ranao soa. Diovy ny vavanay amin'ny ranao soa. Ny sainay koa Jesosy ô. Eo koa Jesosy ireo tananay. Ireo tananay Tompo sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy a. Izay kasihin-tananay Tompo ka nandoto anay, diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny tongotray Tompo izay nalehan'ny tongotray, diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy o. Ny taovanay Tompo, sotroinay Jesosy ny ranao, anadio ny taovanay manontolo. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy no afaka manadio anay Jesosy a. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Misaotra Anao Jesosy satria Andriamanitra marina Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao ary tsisy toa Anao. Jesosy Tompo ô, mamindrà fo aminay Ianao. Amboary foana izay Tompo mba ho mendrika ho Anao. Sasao Jesosy amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy ô, ny ankohonanay tsirairay avy. Arovy Jesosy ambany tana-maherinao. Arovy Tompo isam-batan'olona Jesosy a, eo ambanin'ny tana-maherinao. Satria Ianao no Andriamanitra Jesosy. Ianao ilay marina sy maintsy Jesosy a. Ianao Tompon'ny tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any aminao irery ihany? Ho any aminao irery ihany Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao. Havaozy Jesosy mba ho mpanompo mahasoa. Havaozy izay Tompo mba ho mpanompo mahasoa Jesosy ô. Mila Anao izay Tompo ô. Amboary foana Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy a. Ranao Jesosy no sotroinay. Andoro Jesosy izay tsy novolena anatin'ny taovanay. Ranao Jesosy nikoriana anatin'ny taovanay Jesosy, amin'ny lalan-dranay, amin'ny taovanay Jesosy ô, anadio Jesosy a, ny tenda, ny taova rehetra Jesosy a, ny tsinay, ny vavony, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy a, izay aretina mitaditady forona Jesosy, dorana amin'ny ranao izany Jesosy, anadio ny rein anay, anadio ny taovanay ny avokavoka, ny tenanay Tompo diovy amin'ny ranao, ranao Jesosy, ranao Jesosy hanadio ny tsinay anay, ny momba anay manontolo Tompo ny ranao Jesosy no manasitrana ny taovanay tsirairay avy, ranao Jesosy no afaka manadio anay, Tompo malala o, mamindra fo koa Ianao amin'ny ankohonanay, mamindra fo Jesosy, amboary ny tsirairay avy, diovy ny tsirairay avy, tariho ny tsirairay avy Jesosy mba ho mendrika ho Anao Jesosy Tompo o. Mangataka ny Fanahy Masinao Jesosy. Aoka ny Fanahy Masinao hameno anay. Fanahy Masina o fenoy anao izay. Fanahy Masina o fenoy anao izay Fanahy Masina o. Ianao ilay Fanahy Masin'Andriamanitra velona. Mila anao izay Fanahy Masina. Aoka ianao hameno anay. Aoka ianao hameno anay Fanahy Masina amin'izao andro alina izao. Fenoy anao izay Fanahy Masina o. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Ianao ilay voalohany no nanompa tambonin'ny rano. Fanahy Masina o, fenoy anao izay. Fenoy anao izay Fanahy Masina o. Mila ny fahazavanao. Mila ny fitarihanao. Fenoy anao Fanahy Masina o. Mila anao izay Fanahy Masina o. Ok ianao hameno anay mitafotafo. Ok ianao hameno anay mitafotafo Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahendrena. Fanahin'ny fahendrena. Fenoy anao izay. Fenoy anao izay. Fanahin'ny fahazavan-tsaina. Fenoy anao izay. Fenoy anao izay. Fanahin'ny Tompo. Fenoy anao izay. Fanahy fahamarinana, Ok Ianao hameno anay, Ok Ianao hameno anay, Fanahy fahamarinana, Ok Ianao hameno anay, Ok Ianao hameno anay, Fanahy mpitari-dalana, Fenoy Anao izay, Fenoy Anao izay, Ianao no jiro manazava anay, Fanahy fahazavana, Azavao ny lalanay, Azavao ny lalanay, Azavao ny sainay, Azavao ny momba anay, Fanahin'ny fahatakarana, Ok Ianao hameno anay, Ok Ianao hameno anay, Ok Ianao hameno anay, Fanahin'ny fitiavana, omeo ny fitiavanao izay Fanahy Masina, ampianaro izay hitia Fanahy Masina o, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay, fenoy Anao ny tokantranonay, fenoy Anao izay tsirairay avy Fanahy Masina o, mila Anao izay. Tompo o mifona izay. Mifona koa izay ho an'ny tanindrazanay Jesosy malala o. Mifona izay ho an'i Madagasikara Jesosy. Mifona ho an'ny gasy isam-batan'olona Jesosy o. Mifona Jesosy ho an'ny gasy isam-batan'olona Jesosy o. Na aiza na aiza Tompo misy an'izy ireny Jesosy na Madagasikara Tompo na aty ampita Jesosy o. Mamindrà fo a. Mamindrà fo Jesosy a. Ny amin'ny gasy retraretra Jesosy o. Amboary Tompo ny tsirairay avy. Amboary Jesosy ny vahoaka Malagasy Jesosy o, mba tena hitady Anao tokoa Jesosy amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Jesosy o, aoka Jesosy ny paix ho tonga ao tandrazanay Jesosy malala o, satria Tompo no Andriamanitra marina sy mahitsy. Jesosy o mamelà heloka, mamindrà fo Jesosy. Mifona koa Jesosy ho an'ny tany. Mifona ho an'ny tany Jesosy a, ho an'ny olona eran-tany Tompo o, mamindrà fo Jesosy a. Amin'ny toerana misy anay koa Jesosy, ny tany misy anay Tompo malala o, aoka Ianao Tompo mamindrà fo Jesosy a, amin'ny firenena misy anay Jesosy malala o. Mamindrà fo Jesosy amin'ny firenena malagasy koa Jesosy Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao ary tsisy izay tsy hainao atao. Jesosy Tompo ô ho avy Ianao. Ho avy Ianao Jesosy haka ny fiangonanao. Ka amboary izay Tompo ô mba tena ho vonona tokoa hihaona Aminao. Amboary izay Tompo mba tena ho vonona tokoa Jesosy hihaona Aminao. Jesosy ô mila Anao izay Jesosy ô. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Norean'ilay Andriamanitra tokana, norean'ilay masina sy marina Jesosy ô. Ary tsisy toa Anao. Ary tsisy toa Anao. Jesosy Tompo ô mamindrà fo a. Mamindrà fo Jesosy ô, amin'ny zanakao Jesosy ô, na aiza na aiza Tompo misy an'izy ireny Jesosy ô. Ao koa Jesosy ireo mbola tsy zanakao, ao koa ireo mbola tsy zanakao Jesosy ô, mifona izay Tompo ho an'izy ireny. Mifona izay Tompo ho an'izy ireny Jesosy ô, mamelà heloka. Mamelà heloka Jesosy, kasiho Jesosy a, ireo izay tsy mety miverina aminao Jesosy ô. Aoka ianao Tompo ô, hikasika an'izy ireny Jesosy mba hiverenan'izy ireny aminao Jesosy a, satria Andriamanitra marina ianao. Tompo malala o, arovy ny zanakao tsirairay avy eo ambanin'ny tana-maherinao. Arovy ny zanakao Jesosy ambanin'ny tana-maherinao Jesosy satria ho avy Ianao. Ho avy Ianao. Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Jesosy o, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao irery ihany? Ho any amin'iza raha tsy ho any aminao irery ihany Jesosy o? Ianao no Mpamonjy tonga lafatra Jesosy ka mankasitraka Anao. Tompo malala o, Manatona anao zay Tompo malala o, mitady Ianao, mametraka Jesosy ny olana rehetra amin'ny fiainana eo an-tongotrao Jesosy satria ny teninao dia tonga teo Tompo o, manambara hoe mankanesa aty amiko ianareo izay miasa fatra sy mavesatra entana fa izao no amenareo fitsaharana Jesosy o, ho entinay Tompo eo aminao Jesosy ny entana eo eto amin'ny Tompo ny enta-mavesatra anao Jesosy a, ho entinay an-tongotrao Jesosy ny olana rehetra Jesosy a, ny momba anay tsirairay avy Jesosy a, ho entinay ao an-tongotrao Jesosy malala o. Raiso Jesosy eo tongotrao Jesosy a, ny momba anay manontolo. Tompo malala ô, tahio ny, tafio ny herinao zay Jesosy malala mba hahery. Mila anao zay Tompo ô, fa tsy mahavita tena Jesosy a. Aoka ianao Tompo ô, hampahery anay zanakao tsirairay avy. Aoka ianao Tompo hiasa aminay tsirairay avy Jesosy a, ka mankasitraka anao. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao Jesosy a, ny mbola namelanao anay Tompo ô, hiaina, mbola namelanao anay Tompo amin'izao fiainana izao Jesosy malala ô, mbola afahanay mibebaka Jesosy, satria Jesosy any velona no mbola manam-panantenana, ny maty tsisy intsony Tompo malala ô, ka misaotra Jesosy ny amin'ny famindram-po, misaotra ny amin'ny famindram-po Jesosy a, mbola afahanay miantso Anao, mbola afahanay midera Anao, mbola afahanay mibebaka aminao Jesosy ô, mankasitraka Anao Jesosy. Manaja Anao Jesosy. Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any Aminao irery ihany. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto Jesosy malala o. Vonjeo Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a, fa mila Anao. Mankasitraka Ray o. Ianao Jesosy no mendrika deraina ankalazaina araka ny rahateo Jesosy a, ka ny voninahitra ho Anao Jesosy o, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Ray o. Misaotra Ray o. Apetrako aminao Jesosy izao andro alina mangina izao. Arovy Jesosy ny zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao handefa ny anjelinao Jesosy hiaro ny tsirairay avy. Eo koa Jesosy izay hihaino izao Tompo ny amin'ny andavanandro Jesosy malala o. Na aiza na aiza Tompo misy an'izy ireny Jesosy a. Na mety koa Jesosy efa maraina any amin'ny toeran-kafa Tompo o. Arovy ny zanakao. Ampaherezo ny zanakao Jesosy a. Aoka Ianao hamaly vavaka Jesosy ny zanakao. Izay mangetaheta Tompo ô mitady Ianao. Aoka Ianao hamaly vavaka an'izy ireny ka misaotra Yeshua Mashiah ny voninahitra ho Anao irery ihany. Mankasitraka Tompo ô. Misaotra Fanahy Masina fa teto Ianao. Teto Ianao Fanahy Masina nampahery anay, nameno anay, nanavao indray ny momba anay. Mbola eto Ianao hatramin'izao Fanahy Masina ka misaotra Anao. Misaotra Anao Fanahy Masina. Mankasitraka feno Anao. Midera mankalaza Anao. Misaotra Fanahy Masina o. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen, amen, amen. Aleloia. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoana anio. Dera ho azy, haja ho azy irery ihany. Ka mahereza tompoko a! Dia raha sitrapon'ny Tompo a dia amin'ny hery indray tsika mihaona eto a! Raha mbola tsy tonga Jesosy. Izay raha tompoko dia tahin'ny Tompo daholo a! Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Shalom daholo ô! Amen! Veloma tompoko ô!